Aleloia! Iza tsy vonona hiarahana amin'ny fahalalan'Andriamanitra? Iza mivonona hery amin'ny fahalalan'Andriamanitra? Derao mafy ny Tompo e! Aleloia! Izay miananana fa tsy ara-po! Manahelo lazainao fa taiky hoe fa ahoana ranona? Zany io e! Fa izy nino, izy natanjaka tsy nianana, niha-milaza ny tenin'Andriamanitra, Ianao izay marary voan'ny cancer ho sitrana anao, raisiny am-po izany, tsy nianana mihitsy. Sitrana izy. Aleloia! Ianao izay mbola manompa trano, manafina fa azo tany aloha dia vita trano. Ha! Raisiny am-po izany tonga dia navita izy. Dia ianao manina ary 10 taona mivavaka, 20 taona, efa ho andra ihany aty, mbola tsy azoko an'ilay zavatra ohatran'izao. Tsy hiteny aminao hoe mianana faharoany ianao, manana finoana. Matanjaka am-pinoana. Manina ary anana nanala fanadinina indray mandeha afaka. Zay impiry mbola tsy afaka. Aza mianana amin'ity taona ity afaka ianao. Haleloia! Hoy ianao ah ahoana itsy? Marché tary raha mpandraharaha na tsy fantatro izay ataonao. Lasa ny olona ilay izy. Hitanao raha fanamiana mijoro vavolombelona eto. Fa za te hiteny aminao, n'inon'inona zavatra misy aminao, manàna finoana fa ho raisinao izany. Haleloia! Zay mianana, aoka tsy hanam-po an'ilay zavatra avy amin'ny Tompo. Mila mafy, mila mijoro, tsy malemy. Ao amin'ny Baiboly dia miteny mihitsy misy ny atao hoe vasambo amin'ny finoana. Hainao ve izany hoe vaky ilay sambo dia ahoana inona zavatra misy? Rehefa vaky ny sambo, sambo feno entana. Nisy ilay patron zandriko nandeha nandeha sambo niampita Mazava tsy haiko na Ankatsepy sa nankaiza. Rendrika vaky ilay vedette sa inona tsy fantatro. Vaky ilay izy dia maty tany ilay soeur, maty an-drano tany. Firy andro notadiavina ilay razana. Satria vaky ilay izy, very tany daholo ny table banc rehetra rehetra ho alefa any amin'ny école, very tany anaty ranomasina tany daholo, vaky! Ary izay nahatonga ny apostoly niteny toy ny vaky sambo amin'ny finoana, ny olona manam-pinoana, ny olona tsy manam-pinoana dia toy ny sambo vaky, feno zavatra very. Ny olona raha mino ianao dia handray zavatra avy amin'Andriamanitra. Fa raha tsy mino ianao dia toy ny sambo vaky. Hitanao izay tiako ampitaina hoe rehefa renty ny sambo iny na potika iny dia milentika anaty ranomasina any daholo ilay tombontsoa, ilay fitahiana, ilay fananana tokony ho azo. Ary indraindray dia tena mety maty toy izany mihitsy ary. Fa eo amin'ny ara-panahy dia ampahery anao aho. Izay olona manana finoana dia izao, azo itahiana avy amin'Andriamanitra izy. Aleloia! Tsy hisy zavatra very. Ny anjaranao dia ho azonao, tsy ho an'ny hafa fotsiny. Ny hafa dia mahazo satria mino izy, fa ianao koa anisan'ilay mahazo. Aleloia! Satria raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka avy amin'Andriamanitra. Dikan'izany, aoka ho mafy amin'ny finoana ianao, aoka hijoro amin'ny finoana ianao, aza manaiky, aza manaiky ho vaky sambo amin'ny finoana. Fa tsy hanary tombontsoa be dia be ianao, fa azo izany eo anatrehan'Andriamanitra. Aleloia! Hitanao tamin'ny andron'i Jesosy tety ambony tany? Tamin'ny andron'i Jesosy tety ambony tany, dia be dia be nanantona Azy. Izy moa tsy nino. Hay, olombelo loatra antsika ihany. Hum, be dia be anie misy ny manao ohatr'izany na dia amin'izao mpanana izao aza. Mijery ivelany. Io koa ve olombelona ohatr'izany ve dia mijery ivelany? Fa samy miteny aminao, minoa fa Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Aleloia! Jesosy dia tamin'ny andron'ny olona, tamin'ny andron'i Jesosy tety ambony tany dia nisy ireo olona izay nanantona Azy tamin'izy tety ambony tany. Niantsoantso, Oh, vonjeo aho afaka amin'ny tsy finoako! Satria tena zavatra lehibe ny finoana raha nanantona an'i Jesosy. Dia nangataka mihitsy, Vonjeo aho ho afaka amin'ny tsy finoana. Zava-doza ny tsy finoana ry havana. Zava-doza ny miraviravy tanana amin'ny finoana, malemy, tsy manam-pinoana, tsy mijoro, toa ny olona, toa ny olona amin'ny zavatra nitaonay, dia lasa, zao ilay, dia kivy, zao ilay, dia miala, satria tsy manana finoana mijoro. Ianao eto amin'i Jesosy mamonjy ampianarina, aoka hijoro hatramin'ny farany. Haleloia! Aza mora taitaitra amin'ny fampianarana maro samihafa izay mitranga sy miseho. Dia hoy ny devoly, Tanareo ana izao! Dia hoy ny devoly, Tanareo ana izao! Tsia! Izay nampirenanao, tazomy hatramin'ny farany izany. Tsy maintsy misy eny an-tafiotra e! Ianao izany tsy maintsy misy ny tafiotra. Fa aoka hijoro hatramin'ny farany ianao. Reo olona te niantso antso vonjeo aho afaka ny tsy finoako. Fa izay mino nangataka tamin'Andriamanitra, nangataka tamin'i Jesosy. Izay nahatonga an'i Jesosy niteny, Tongava aminao araka ny fonao. Aleloia. Raha miraviravy tany ianao dia tongava aminao araka ny tsy fonao. Dia ho tonga ve sa tsy tonga? Tena ho azo tsy mino. Fa raha mino ianao dia hahita ny voninahitr'Andriamanitra. Aleloia! Mba manana faniriana te hahita ny voninahitrao Andriamanitra ô! Iza mba te iza manana faniriana mba hahita voninahitr'Andriamanitra eto amin'ity fiangonana ity? Eto amin'i Jesosy Mamonjy, mivavaha manana finoana, aoka mba hiseho ny voninahitrao Andriamanitra ô! Aleloia! Hiseho eto amin'ny fiangonanay, hiseho eto amin'ny firenenay, hiseho amin'ny fianakavianay, hiseho amin'ny tokantrano. Aleloia! Mba manana faniriana aoka hiseho amin'ny tokantrano misy anah ny voninahitr'Andriamanitra. Fa tsy ny voninahitra ny devoly dia fahafaham-baraka. Reo dia miady lava, reo dia zao, reo dia zao ny fiainana mba afaka ihany fa ee. Ho tahian'Andriamanitra anie ny fiainantsika tsirairay avy. Ho tahian'Andriamanitra anie ny tokantranontsika tsirairay avy. Ho tahian'Andriamanitra anie ny ankohonantsika rehetra. Ho tahian'Andriamanitra anie ny fiangonana Jesosy Mamonjy. Ho tahian'Andriamanitra anie ity fiangonana eto Iavoloha ity. Isehoanao voninahitr'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpanompon'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny biraom-piangonana, amin'ny alalan'ny mpampianatra sekoly alahady, amin'ny alalan'ny mpitari-dalàna, amin'ny alalan'ny mpitendry zavamaneno, amin'ny alalan'ny sampana mpitendry, amin'ny alalan'ny tanora, amin'ny alalan'ny sekoly alahady. Mirehareha feno voninahitra Jehovah. Amena mafy be. Raha manana finoana isika, raisintsika avy amin'Andriamanitra izany. Aleloia. Mivavaka isika, asehoy voninahitra ao. Mivavaka ianao. Eo rehefa marary ny mivavaka ianao, Andriamanitra ô, asehoy voninahitra ao. Dia tena ataovy amin'ny finoana. Tena ataovy amin'ny finoana. Vavaka miampy finoana, miseho ny voninahitr'Andriamanitra. Aleloia. N'inona zavatra ataonao, mivavaha ary ao finoana, dia ho hitanao fa hiseho ny voninahitr'Andriamanitra. Zakaria toko fahavalo. Ao amin'ny Zakaria toko fahavalo, verenantsika izany tenin'Andriamanitra izany. Zakaria toko fahavalo. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy manomboka eo amin'ny andininy fahafito. Izao no lazain'i Jehovah Tompo maro, Ino hamonjy ny oloko avy any amin'ny tany atsinanana sy avy amin'ny tany andrefana aho, ary hitondra azy aho ka honina any Jerosalema izy. Dia oloko izy, ary izaho kosa ho Andriamaniny, amin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana. Izao no lazain'i Jehovah Tompo maro, Aoka tanjaka ny tananareo izay mandre izany teny izany amin'izao andro izao, avy amin'ny vavan'ny mpaminany, izay teo amin'ny andro nanaovana ny fanorenana ny tranon'i Jehovah, Tompon'ny maro, dia nanaovana ny tempoly. Fa talohan'izany andro izany, dia tsy nisy valim-pahasasarana ho an'ny olona na valim-pahasasarana ho an'ny biby, sady tsy nisy fiadanana ho an'izay nivoaka na izay niditra noho ny fahoriana, fa nalefako samy nifamely amin'ny namany avy ny olona rehetra. Fa ankehitriny kosa, dia tsy ho toy ny tamin'ny fahiny intsony ny amin'ny sisa amin'ity firenena ity aho, hoy Jehovah Tompo maro, fa hambinina ny voafafy, ny voaloboka moa, ny tany havokatra, ary ny lanitra mpilatsaka ando, ary ny sisa amin'ity firenena ity no hataoko hanana izany zavatra rehetra izany. Haleloia! Mba hainao ve izany teny fampanantenana omen'Andriamanitra izany? Aoka tanjaka ny tananareo izay mandeha izany teny na toro-teny izany voalazan'ny tenin'Andriamanitra, fa rehefa matanjaka ny tananareo na matanjaka ny fonareo, tsindrina tsara ilay tanana dia toy ny hoe finoana. Rehefa tsy miraviravy ny fonao, rehefa tsy ketraka ny fonao fa matanjaka, dia jereo ireo tanisain'ny tenin'Andriamanitra ireo. Ho ambinina, haleloia, ho ambinina ny voa fafy, ny voaloboka moa, ny tany havokatra, ny lanitra hampilatsaka ny andro. Fitahiana ange izany raha sanabavy e, haleloia! Isy hampametrahana ny fitahiana avy amin'Andriamanitra eto amin'ity tany ity. Haleloia! Rehefa samy ho any an-danitra any aho, ianao anisan'ny olona voatahy e, haleloia! Hein? Ianao izay notahitako mandry fa ny fanjakany izay efa voatra tamin'ny nanorenana izao tontolo izao. Andriamanitra anie mitahy e! Fa mijery Izy, iza mendrika, iza vonona, iza antenaina. Fa misy anie misafidy e! Hein? Dia ny safidinao hoy ny tenin'Andriamanitra no hametra ny anjaranao. Enga anie hanana safidy tsaratsara kokoa ianao. Manana zo ianao hisafidy ny tsaratsara kokoa avy amin'Andriamanitra. Omeo ahy Andriamanitra ny tsaratsara kokoa. Izay toerana misy, za tsy miteny aza manana fahonam-po fa mampirisika anao aho. Aza mametraka ny fo amin'ny haren'ny tany fa zao kosa anefa ny zanak'Andriamanitra dia izao tahaka an'i Abrahama notahian'Andriamanitra izy. Izay taranak'i Abrahama amin'ny finoana dia tokony hotahian'Andriamanitra ihany koa amin'ny zavatra rehetra. Aleloia. Raha matanjaka ny finoanao, matanjaka ny finoantsika, dia jereo ireo fitahiana be dia be miavaka ataon'Andriamanitra. Ho ambinina amin'ny zavatra rehetra izay atao ianao. Hahavokatra, hisy fahombiazana. Hahavokatra, mpamory hahavokatra, mpiompy havanona, mpivarotra lafo, ny miasa, azo fy amin'ny arabe hitombo hitombo voninahitra, hitombo. Hitombo, iza mba faly mitombo ny karama? Hein? Tsy tena misy zavatra mandreraka mihitsy mitombo indray le karamako. Misy manao an'izany ve? Tena mba fa ahoana inona fa hum mivavaka ho azy tsy mitombo indray le karama manosory ahy mihitsy izany mampalahelo ahy. Fa rehefa mahazo io na miakatra kely 70% fotsiny indray miendrika kabarin'ny filoham-pirenena hein dia miakatra daholo. Fa miaraka noho izany ataon'Andriamanitra, hampiakatra ambony dia ambony ny fiainanao Izy. Raha mino ianao, aza mijery ho voalazan'ny tenin'Andriamanitra izay izay vakintsika teo. Andriamanitra osa nandefa izany teny izany amin'ny alalan'ny mpaminany, amin'ny alalan'izany toriteny izany. Ho an'izay mino dia tsy atao zava-tony teo aloha. Tsy fantatro izay situation misy anao teo aloha fa raha mino ianao manova zavatra ny finoana izay anananao. Hanova fiainana valim-piainanao izany. Hanova ny zava ary ny fahavalana izay mitranga eo anoloanao. Ho avy Jehovah hitondra famaliana. Aleloia! Mba vakio kely aloha amin'ny teny teny tsy teny malagasy fa amin'ny teny dikanteny hafa fa tonga dia hoy izy, Ho avy Andriamanitra miaraka amin'ny vazansa. Aleloia! Tsy ianao ny hanao vazansa amin'ny olona izay mitsangana ny manisa ratsy anao, fa Jehovah no avy. Haleloia! Iza mino an'izany? Misy manisa ratsy anao, manao tsindrindrina, manitsaka anao, raha inona koa izay reny, mivavaka mitomany ho avy, mivavaka isan'andro, izao ka izao, ho avy Jehovah miaraka amin'ny famaliana. Za dia mino an'izany fa Andriamanitra dia ho avy. Haleloia! Ianao aza mbola kivy, eo ianao dia mitomany, ketraka ianao, mamoy fo ianao, izao no nataon'ny vady, izao no nataon'ny zanako, izao no nataon'ny fianakaviako, izao no nataony anah, mamalahelo aho dia mitomany dia mitoreo. Manana finoana matanjaka fa ho avy Jehovah miaraka amin'ny famaliany, hampietry ny fahavalonao fa hanandratra anao Izy. Haleloia! Izay manana finoana rehetra dia aoka hita amin'ny haleloia ankehitriny. Araka ny finoanao ho an'i Andriamanitra dia hampakatra ny finoanao ambony, hampahiratra ny mason'ny jamba. Haleloia! Maro ny mpino kristiana jamba ankehitriny e! Dia takony. Oh! Takoman'ny devoly amin'ny endrika zavatra, ye ny olana, ye izao, jerey, izao ny nataon'ny rano, izao ilay ony, dia mahita ny endrika kivy fa tsy mba mahita ny voninahitr'Andriamanitra. Mila vavaka tamasehony ianao ny voninahiny. Sokafy maso Tompo ô no hira, sokafy Tompo ny masonay, hanokatra masonao anie Andriamanitra. Mety tsy tambaranofy anao ka misy mba tantano aho fa fana mba tantano aho fa tsy mahita aho mety tsy tambaranofy anao tsy tambana vatana anao fa mety tsamba ny ara-panahy tsy mba mahita ny voninahitr'Andriamanitra amiko mahita ianao anananao anie Andriamanitra amin'ny fonanao ahita ny voninahitr'Andriamanitra lehibe eo amin'ny fiainanao ary izany ahatsapanao fifaliana amin'ny fampiononan'Andriamanitra maro ny olona tsy mahatsapa fifaliana Za tsy hivavaka tsony, za hiverin-dalana, za tsy hanaiky andraikitra tsony, za tsy hanao an'izao tsony, dia mangatsiaka, dia miha-mihevitra, farany, maty ara-panahy, nampahelezina aza, dia maty, fa soa fa ny Fanahin'Andriamanitra mpanao fakana hanangana anao Izy. Haleloia!